Matatitra ny solombavam-bahoaka tima 2022 miandry fivoriana iraisana ny fomba anatanterahana azy. Asa fanaovana gazety sy fikarohambavao mbola sarotra ny fahalalana eto amintsika. Fitantanana ny komuna Antananarivo renivohitra Parkinina tsy misy paikady mazava makatahaka ny ataon'ny fitondram-panjakana Fohibe. Manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ho antsika rehetra izay manaraka ny fitalavitry ny MBS tonga soa indrainao atao anatin'ny fampalalam-bavao ka manasanao ampanajana sy ampitiavana tenako anaraka ny vavao hatrany farany. Tsikaritra fa mbola sarotra ny fahalalan'ny mpanao gazety manao ny asany eto Madagasikara. Isan'izany ny fepetra izay apetraka ireo tompona raikitra eny anivon'ireny biraom-panjakana atahaka ny tranga tetsy mamasina androany ity. Germain Manjanahary sy Mano Randriamalala. Ny maraina teo dia nisy ny antso izahay fa misy fikorotanana sy tsy fahatomombanana. Ny fanomezana taratasy manamarina fa mararina tsy intsony ny olona iray tetsy amin'ny Ecole de Médecine Mahamasina. Toy izao no fiandrasan'ireo olona teto ivelany ny fandamina ny tompona raikitra. Ny rosona vetrany ny fanadiadiana amin'ny mampanao gazety. Tamin'ny 6 janvier dia hatramin'izao nefa na efa nahazo mesazy izahay dia hatramin'izao mbola tsy mivoaka nanomboka tamin'ny 8 any tonga teto dia hatramin'izao mbola tsy mivoaka. Ny lahara koa ny 57 dia mbola tsy mivoaka nefa ny laharana samahery efa lasa nandeha nody daholo dia mahagaga ilay izy. Miantso andry zareo foana izahay lazainy zareo fa efa ao ilay izy nefany a hatramin'izao izay mbola tsy mahazo valina testation nefany any ampiasana nefa efa miantso. Tao anatin'izay indrindra no nivoaka ny tompona andraikitra tao amin'ny titoerana ity ary dia nivatravatra. Mila fazahoan-dalana ho izy ny fakana zavatra tahaka izao eny fa nasary eny amoron-dalana aza. Mba maka lalana aminareo vao maka sary aty amin'ny arabe. Tsy naharitra ireo mpilahatra teto fa nilazany marary azy ireo tamin'ny tompona andraikitra io. Tendre matetika ny hoe sady miavina ny mpiasa no manao valiteny anavina. Taoriana io dia nitondra fanazavana ny amin'ny tsy tokony irosoan'ny mpanao gazety amin'ny fanatanterahana ny asany ilay tompona andraikitra. Nambarany fa manana ny fomba fiasany izy ka mila fahazahoan-dalana avy aminy ny fanatanterahany ny mpanao gazety ny asa. Dia mba fantatro ilay izy fa zavy antso anatin'ny trano tsy fantatro ny zavatra amin'ny sepase ao. Marina congé a fa tompona andraikitra ato ao. Dia tokony mba mifampiresaka amin'izay aloha tsika fa lasa avoaka anareo any amin'ny MBS ilay izy a dia lasa manahirana. Hoe aizy io dia mitontona tsy ampo nefa zaratra ao courant an'ilay zavatra ao akoriny. Ninona nataonao ao a ireo ankizy ireo miasa 24 heures sur 24 io. Tsara mbola nisy natory ireo atry nomana. Ny résultat mivoaka ao a 5 sy arivo isan'andro 3 ram farafakeliny. Ireo ny ankizy miasa eo dikan'izany a misy ny afa-po misy ny tsafa-po. Ny résultat mivoaka ao tsy voatery atao aminay daholo mivoaka fa izay maka résultat any amin'ny laboratoire. Manana ny fomba fiasanareo nareo fa za kosany a manana ny fomba hitataonako ny anahy ato amiko. Santionan-javatra momba ny fahafahany mpanao gazety mikaroka vaovao marina eny amin'ireo biraom-panjakana initranga iny. Io dia hitarafana sahady fa misy ny fikasana ifehin'ny vaovao avoakin'ny mpanao gazety ary voateritery amin'ny fakana fahazahoan-dalana ny fitrandrahana vaovao sy ny tena zava-misy marina eto amin'ny firenena.
izay ny amin'ny fantondra ny heviny mikasika ny firosoana amin'ny tetika sa teleferika ny teknisiana iray androany nitsika fony tamin'izany fa tsy nisy akory ny fanadidiana lalina alohan'ny irosoana amin'ny fanamboarana azy ity fa izao vao mikoropaka ny mpitondra fanjakana Andry Rajoelina tsonomena lanja ihany koa ny vahoaka malagasy amin'ny heviny makasika indrindra ny tetikasa avitra soendrabe sy manora andriamalala mitovy daholo ny hevitrin'olompirenena maro ny amin'ny tokony emorana amin'ity fanatanterahana ny tetikasa teleferika ity maneho ny heviny rehetra manoloana ny tsy mahalara-pahamena ny fotodrafitrasa tahaka izao kanefa ny tena marary ny vahoaka atao ambanyjavatra efa nisy ny fanaovantsony amin'ny rosoana ny fanaovana azy ity ny volana maritsa ho avy izao tetikasa tsy mifanaraka amin'ny rafitra fananganana tetikasa akory fa dia isisihana ho atao ihany raha ohatra ka efa vita sony ilay izy dia ty aminay teknisiana zany efa misy APS efa vita avy amin'ny processomera moa filazanay azy zany hoe efa mipetrapetraka daholo hoe le poteau etsy ananany any apetraka zao ny volalany amin'ny poteau raha io a ohatra zao nisany a ohatra zao fa raha nitatsika aloha zao a raha nisy poteau tokony tao anatin'ny enceinte-ny saint michel de ny divana hevitra ilay izy dia tavavoakany amin'ny ivelan'ny tambohan'ny saint michel ny fahitanay anazy a nanaovana sony fotsiny a ny eskisy tamin'ilay izy fa ny projet iray manontolo tsy mbola misy zavatra amin'ny tombo na itsika raha nge mahita fa ny fakakevitra tamin'ny vahoaka izay atefan'ilay izy a aty ariana fanaovana sony izay zavatra tsy mitombony zany rehefa hoe tapahan-jareo fa hanao an'ilay izy izy ka na manaiky ny vahoaka na tsy hoe tsisy ilana an'ilay fitsapana ny hevitry ny olona intsony tsy mamahavelively ny fitohanan'ny fifamoivozana araka ny voalaza ny fisin'ity tetikasa teleferika ity satria ireo toerana tena hitana izany ny fitohanana lavareny izany tsy voakasika akory io faritra avo voalaza isin'ity tetikasa ity io tsy miaina akory ny fitohanana amin'ny fifamoivozana ka tsy ampiova ny fivezivezen'ny fiara izay miamitombo eto andrenivohitra izany ny vinavina ho isan'ny olona ampiasa azy isan'andro tsy mifanaraka akory amin'ny isan'ny olona mifamezivezy eto andrenivohitra endrika fanadiovantena ny filazana fa tsy ny vahoaka malagasy no mamerina ny vola mitentina raika amin'ny 50 million d'euro anaovana ny fotodrafitrasa serasera andaminana ny saim-bahoaka fotsiny ihany izany any atoko 1 million 500 eo ny olona mivezivezy eto Antananarivo a ny ankabeazan'ireo a ny Antsasamanilany a mandeha tongotra rehefa mandeha mody fa tsy mandeha taxi be ka le filazana hoe 40 000 passager par jour chiffre tsy mitombona mihitsy zany izy zany satria araka lazaiko teo raha 1 million 5 ny vezivezy eto Antananarivo dia firisanjato zany 40 000 taty amin'ny taona 2020 vao noresahana hoe tsy trosa le izy fa rehefa mafimafy izy dia mivadika hoe tsisy hosaina indray tsy misy vola miala amin'ny vahoaka io na ray mbilanja zay olona eo mandohana iny ary alaina amintsika ihany iny amina vidina ny taxa sy ny isan-karazany a ny toerana metrahana azy ity ary izao misy disadisa sy anaovana ampimamba tsotra izao fa toy izany koa ireo faritra avo izay efa atahorana amin'ny fiotsahana mbola ho vesarana amin'ny teleferika indray koa ny faritry ny Rova izay tafiditra anatin'ny vaka andeha hokitihana indray nefa ny fitondrana milaza fa manaja ny sotoavina sy ny tantarany Madagasikara sanatria ve anao toy ny fananganana ilay kôlizy ao anaty Rova indray ka tsy hainao trano ny feoam-bahoaka fanamodoza kosa ny tsy fahavezan'ireo sinoa mpanamboatra lalana ny dinamita napoaka atao amin'ny toerana iray famakiam-bato ao fasaina ampasy nahatratra hatrany amin'ny 500 metatra be izao ny fipohana ary niakatra any amin'ny 30 metatra ny ahavony fiparitahan'ny fotaka sy ny vato avokany trano maherin'ny 10 voly sy biby fiompy ary fanana maro no simba sy maty noho ny fipohan'ilay dinamita vaovao ny trangam-piarahamonina izay hatrany efa tafavoaka ny fonja sady ireo miaramila 20 voaroroy tamin'ny famonoana ilay tovolahy kely antsoina hoe valimbavaka atao amin'ny bany ivato ireto miaramila ireto izay vao iray volana no nahiditra aponja vonjimaika manay ny amin'ny fisiana kolikoly amin'ny tiraray ity ny fianakaviany maty onjalalaina ranay vomanana sy Andry Rakotomalala izay volana tao aoriana ampidirana aponja vonjimaiky ireo miaramila 20 voaroroy tamin'ny famonoana ilay tovolahy kely antsoina hoe valimbavaka na mota teny amin'ny tombo miaramila bany ivato ny 9 June 2020 dia efa nivoaka ny fonja sahady ireo miaramila 20 ireo raha tsy aivina ny volana November 2020 no nahiditra aponja vonjimaika ireto miaramila ireto taorin'ny hetsika fitakina nataony fianakaviany maty ny volana novambra ihany
dimy volana taty aorinana fatesan'ny mota vao nisy ny fandraisana andraikitra nataon'ny mpitondry ary raha tsy nanao hetsika fitakiana manoloana ny fitsarana aza ny fianakaviany dia mety ho tsy nahitra-ponjakory ireo miaramila voaroroy ho namony ity tovolahynkely tsy ampitaona ity raha ny nambaran'ny fianakaviany. Mahagaga hoy ny fianakaviany Valombavaka ny nahafahan'ireo miaramila voaroroy ireo mivoaka ny fonja sahady izay tao anatin'ny fitaom-pialantsasatry ny fitsarana mihitsy no nanomezana fahafahana vonjimaiky azy ireo. Manay nisy ny kolokolo sy ny tsindry ataondray miaramila voasaringotra amin'ity raharaha famonoana olona ity ny fianakaviany maty ary nilaza ny tsy petrapotsiny manoloana izao zava-miseho izao. Tokony ho fahaizina araka ny lalana avokoa ireo voasaringotra amin'ity raharaha ity ho hiatrany ny fianakaviana. Izay fianakaviana aloha hatreo dia tena gaga, tena talanjona mihitsy hoe ahoana moa resaka vonolona le izy voaroroy iny resaka famonoan'olona ve dia tokony hisy liberté provisoire amin'io voaray volana ny dirana MD dia efa tafavoaka sady ry zareo. Izay aloha tena mino mihitsiny satria farafaratsy mba any mivaly volana any farafaratsy vao mba hoe misy zany liberté provisoire zany fa tsy voaray volana. Dikan'izany dia misy kolokolo avolin tao manao corruption ry zareo. Izay aloha tsy manaiky hatramin'izao fa mbola akarinay foana io. Raha tsy ahivina ny zavanseho ny volana jona raika amby roapolo sy roa arivo dia nilalao tao ambany Valombavaka ary tsy hita intsony tao aorian'izay. Herinandro tao ty aoriana vao nilaza ny avy eo anivo ambany fa naratra ary naterina teny amin'ny hôpitaly HIRI ity tovolahynkely ity. Raha ny filazana any abaviny anefa dia efa maty tao ambany ny zandriny vao naterina teny amin'ny hôpitaly fa tsy marina ny filazan'ireo miaramila vao mitoby. Tamin'ny 6 juin izy le maty ny vonondry zareo iny dia nafeny tany amin'ny agera tany morga ny fatiny dorana le zaza nosorana inona izy ity lokida sa inona izy ity dia ny sofiny iny mbola mivoaka rano sofiny ny ferifany iny mbola mangana be ny tendany sy ny tanany ary ny tongo mbola misy diana tady sady tsy namangy izy any tsy nandeviny izy tsisy ninina andraisindreo mihitsy fa zareo miaramila indray mahita any zareo nangalatra ny zandrinay rehefa maty nyvonondry zareo. Nolavin'ny fianakaviana ihany koa ny filazana fa nangalatra tao amin'ity tobo miaramila ity Valombavaka antony nitazonana azy tao. Mitaky ny anarahan'ny ministera tompony andraikitra akaiky ity raharaha famonoana tovolahynkely tsy ampitaona ity ny fianakaviany mba tsy hahatongavana amin'ny fanaovana hetsika fitakiana toy ny seho tamin'ny volana novambra indray. Izy ireo izay milaza ny tsy petrapotsiny manoloana izao fisinina tsy maty manota izao. Ny vaovao maresaka iraisam-pirenena hanoverina sokatra avokoa ireo sekoly ao Ongada roa taona atao aoriana hatramin'ny nanomboan'ny valanaretina COVID-19. Maro ireo ankizy no tsy niverina an-tsekoly raha nitatitra nataony manam-pahefana any an-toerana. Tsy vitsy ihany koa no nitsoaka andarana indrindra ireo ankizy vavy. Andao miaratiana, Mateo Prince. Mpianatra manodidina ny 5,000 tapitrisa no nijanona tao an-trano. Tsy afaka nianatra tao Ouganda nanomboka ny volana febroary 2020 vokatry ny valanaretina COVID-19. Roa taona aty aoriana niverina an-tsekoly ny ankizy sy ny tanora. 8 herinandro tsy nandeha sekoly, tsy nisy lesona. Afaliana tsy nisy ohatra izany tamin'ny tavan'ireo ankizy ny ray aman-dreny. Vaovao mahafaly azy ireo ny fisokafany sekoly indray. Sarotra ary mafy no niainan'izay roa taona izay hoy ny ray aman-dreny sasany. Afaka hianatra sy fankahita amin'ireo namana indray kosa hoy ny ankizy naneho ny heviny. Maro nefa ny fiatraika an'izany raha ny fanazavana, na izany ho an'ny ray aman-dreny, na ny mpianatra, na ny mpampianatra. Nitondra faisana mantsy nandritry fotoana maharitro ny mpampianatra tapaka karama indrindra ireo mpiasa amin'ny sekoly tsy miankina tsy lazaintsony ny fahatarana ara-tsaina eo amin'ireo ankizy sy tanora. Raha nitarimarika avy amin'ny tompona andraikitry ny fampianarana Ouganda ny 300 ny mpianatra amin'ireo 5,000 tapitrisa ireo no tsy afaka iverina ny sekoly intsony noho ny antony maro. Misy amin'ireo tanora no miasa. Tsy vitsy ihany koa ireo tratry ny voka aloloatra eo amin'ireo tovavy izy ireo izay misy sady mialina senety sy mahery tao anatin'izay fotoana tsy nianaran'izay teo anelanela ny fiandohan'ny taona 2020 sy ny septambra 2020 mitombo ihany koa ny asanjola amin'ny zaza tsy ampy taona noho ny fanakatonana sekoly.
Farantatitra izay navoaka ny Transparency International faranteo tao anatin'ny fanadihadiana izay nataon'izy ireo dia mbola ambany ny fisotrahany voaka madinika ny tamberina andraikitra avy amin'ireo olom-boafidy tamin'ny taondasa 2020 iny. Miomana tanteraka amin'ny fanatanterahana izany ankehitriny ny solomavam-bahoaka avy amin'ny antoko tiako i Madagasikara. Germain Menjanary sy Manu Randriamalala. Tetsy amin'ny kianjan'ny 13 Mei no nokasain'ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara lany tamin'ny anaran'ny antokotima teto Antananarivo renivohitra anatanterana ny tatitra ho an'ny vahoaka tamin'ny taona 2020 iny. Fitsipika ny fehy azy ireo araka ny lalàna ary tambengina andraikitra amin'ny vahoaka ny fanatanterana izany, indrindra fa aoriany ny fivoronana ara-potoana faharoa izay tanterain'izy ireo. Efa miroso amin'ny fanatanterahana io tatitra io ireo solombavam-bahoaka manohana fitondrana any amin'ny faritra amin'izao fotoana izao. Tsy nisy ny sakana fa nalalaka tsara ny fanatanterana izany, eny fa na dia ao anatin'ny fepetra sakana ara-pahasalamana aza ny firenentsika. Nanamafy ny solombavam-bahoaka lany tamin'ny anaran'ny antokotimy tao amin'ny distrika na tsimondrano androany fa miankina amin'ny fanapahan-kevitry ny rehetra no iraisana na tsy amin'ny fanaovana tatitra ho amin'ny vahoaka ho amin'ny titona ity ho azy ireo. Disfentefa ihany angamba satria mazava araka ny lalam-panorenana ny fijorian'ny fanoerana ary ambara fa rafitra demokratika ny fisiny izany fanoerana izany eo anivona firenena tandalana anankiray. Noho izany dia ny mpitandro ny filaminana izany dia tokony hanampy aza ny olom-boafidy amin'ny fanehoan-kevitra, hanampy ny solombavam-bahoaka hitondra ny fanamariana eto amin'ny tany sy ny firenena amin'ny resaka fitanandraram-panjakana. Izany hoe ara-dalàna ny fijoroan'ny fanoerana sy fitondran'ny fomba fijeriny manoloana ny fitantanan-draharam-panjakana misy eto amintsika. Tsy tokony hosakanana verivery zany ary tokony alalaka izany raha toa ka mitazona ny antsoina hoe tany tan-dalàna i Madagasikara. Isany nanaitra ity solombavam-bahoaka ny Madagasikara ity ny teny izay nataony sekretera miadidiny zandarmeria izay tao miantefa manokana amin'ny mpanohitra. Voafaritra mazava ao anatin'ny lalam-panorenana malagasy ny fijoroany antokom-panohitra ka tokony hajaina izany raha te hanaja ny maha-demokratika any Madagasikara. Ny fandaminana ho an'ny etỳ anivon'ny fanoerana dia mbola hiroso amin'ny fivoriana izay satria tamin'ny taondasa tokoa dia nisy ny fiarahan'ny solombavam-bahoaka rehetra tetỳ anivon'ny fanoerana inaneo an'izay tatitra izay fikasana anao tatitra izay teny amin'ny kianjana Ambohijatovo. Dia ao aorianan'ny fivoriana zany a izay iarahan'ny solombavam-bahoaka no ahafahana mitondra fanazavana makasika an'izay fanaovana tatitra izay ataon'ny solombavam-bahoaka etỳ anivon'ny fanoerana izay. Tsara trany moa ny manamarika fa mivorindrireo isan-taona ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-doholona araka ny voafaritry ny 5/70 ao anatin'ny lalam-panorenana ka ny faharetan'ny fotoam-pivoriana isan'isany dia ferana 5 andro. Ny lahadinika tamin'ireo no antony anaovan'ireo solombavam-bahoaka tatitra ankoatra ireo mampanara-maso azy ireo ny asan'ny mpanatanteraka. Fanangina tanteraka ankehitriny ny mikasika ny resaka irzeparsa na ireo nosikely manodidina any Madagasikara izay bodony ireo frantsay eo anatrehan'izany anefa dia tsy mitazapotsiny ny olom-pirenena sy ireo fikambanana mitaky ny amerenana ireo nosy manodidina ireo. Nanao ny angomavao sy ny fanadihadiana mikasika izay indrindra androany ny namana mpanao gazety Njavandriamahefa Asitoky Ramarola. Anisan'ny fampanantenana nataony an'i Rajoelina tamin'ny vahoaka malagasy ny amerenana ireo nosy manodidina ny Madagasikara na ny Ilzeparsa izany. Tsaroana tsara ny lazainy tamin'izany fa tsy maintsy tafaverina amin'ny vahoaka malagasy alohany eny 2020 ny Ilzeparsa. Efa taona 2020 anefa isika izao. Efa tena tafaverina amin'ny malagasy tokoa ve ireo nosy ireo? Ka raha ao anatin'ny fitakinan'ny nosy malagasy a, ny fitondram-panjakana ny tompony andraikitra voalohany amin'ny fitakina ny nosy malagasy izay mpitohy ny frantsay eto amin'ny tany pirenentsika. Kanefa raha hitantsika izany ny zavatra nisy nandritra an'izay fotoana 3 taona nitondrany izay a, ary nandritra an'izay fotoana nisian'ny resolution CCIV sy nisian'ny fijoroan'ny commission mixte izay niarahana nidinika teny an-dafivaratra, dia mandrakitiana androany mbola tsy fantany vahoaka hoe inona ilay zavatra voalaza ao anatin'ilay resolution
teto amin'ny firenentsika. Efa tsy antenana intsony raha ity fitondrana ity no endrasana hitaka ireo nosy ireo hiatrany ny fanazavana. Raha ity fitondrana telo tsy azo antenaina no amin'izany. Izay fantatsika fa nationalité frantsay no ampiasainy ary ny frantsay no nanohana anazy teo a. Araka mpiazany ny olona manodidina anazy na opérateur ekonomika ary karana izay mampiasa ny zo-pirenena frantsay a. Ka ao anatiny mijery mandinika lalina izahay aty amin'ny vomera nasionaly misy malagasy hoe tsy maintsy tohizana ny ezaka izay efa nataony zo ny ray aman-dreny teto amin'ny firenena na amin'ny fitakiana ny tanym-pirenena na amin'ny fitakiana ireo tany rehetra izay nalainy vahiny sy ireo mbola any ampilatana amin'ny vahiny a dia tsy maintsy takitsika averina ny firenena satria fiandrianam-pirenena ny voitotohina ao anatin'izay. Mila mijory ny vahoaka malagasy ary tsy tokony anaiky ny fanjakazakan'ny vahiny amin'ny tany nintsony sy hoiatrany ny fanazavany. Fa tsy mitsahany tombo ny fiara mivangongo eto Antananarivo. Naiza naiza le dia efa voarara avokoa ny fiantsonana na ny manao parkina indrindra eny amin'ny sisin-dalana. Tsy voafehin'ny kommuna Antananarivo renivohitra mihitsy ny fitantanana ny parkina ka betsaka ireo mikaikaiky amin'ny taketare. Ny fitantanana azy ity izay sahany izy parka ka izao nalainy izao indray avitra sondabe sy manora andray malala. Lasivatra avokoa fa tsy mifidy na aniza na aniza ny fiara mipetraka eny amin'ny sisin-dalana. Mailaka ireo mpiasan'ny kommuna mametaka amin'ny kodiarana ny taketare. Ahitany izany avokoa ny faritra misy eto andrenivohitra. Ny Magaga misitraka faritra azo ivarotana amin'ny toerana voatokana ho an'ny mpandeha ireo mpivarotra. Hevitra izay no heverin'ny kommuna fa hamany olana eo amin'ny mpivarotra amoron-dalana. Amin'izao dia tsy manana vahaolana ny eo anivon'ny fiadidianan'ny tanàna manoloana ny fitombon'ny fiara miasa sy mifamezivezy eto andrenivohitra. Lalina miatery ny sisin-dalana feno mpivarotra. Teo anefa n'izy parka no dongina fotsiny ny tantanan'ny kommuna azy kanefa tsy voafehy akory izany. Fa io parkin' io raha ny tantaran'izy io a de tamin'ny izy parka de nalain'ny kommuna moa zany izy io zay fanarana tamin'io zany tsy fantatra loatra. Ny parkina eto Antananarivo efa tsy ampan'ny tômôbily Antananarivo tsony ary ny olona nefa zao de hitantsika fa miverina amin'ny taloha ihany ange zao e verina amin'ny taloha ary ny loza ara de tamin'io resaka parkina io a ny mampimenomenina tamin'izy parka ary zareo ireo ny erika mihitsy ny tena ny tabataba tamin'io anatin'ny tamin'ny velorano zareo tamin'ny zanao propaganda hoe alaina ny ziparka amin'ny alaina amin'izy parka fa tena loza noho ny miatra amin'izy parka ange no azo am'izao e ny parkina fotodrafitra asa aloha mbola taotsisy hatram'izao a toatrany tsy mbola nisy parkina ntsangana hoe ary amboarina momba ny parkina fa nyeno aza toatra ny any amin'ny elakela to any any lalanalana hitra anao ohatra ny alainy smdg dôdôly ny resaka parkina fa ohatrany tsotrany tamin'izy parka voafetra hoe am'reto quartier reto aloha ny azo ny atao fa zao ola izy ohatra manjavona fotsiny ihanina de ohatra ny mandeha ho azo daholo fotsiny. Mila paikady aingana ny mponina mampiasa fiara satria efa tena sahirana amin'ny fandoavam-bola izy ireo izay lafo ny fanalana ny take iray. Fa eo ihany koa ny tokony hijerena fotodrafitrasa hahafahana amin'izanona ho an'ireo toerana maro izay mampijaly tokoa ny parkina eto Antananarivo. Vaaolana maritra no ilaina fa tsy fampanofinofisana intsony. Fa tsy misy tsy mitaraina amin'izao fotoana izao manoana indrindra ny fiakaran'ny etratrano aloha eny anivon'ny kommuna amin'izao fotoana izao. Nisy mihitsy aza no niakatra avo empolo endy amin'ny tokony aloha noho ny teo aloha. Antony roa natonga izany hoy nambaran'ny mpanolotsaina ny tanàna iray niresaka tamin'ny Jessica Miray sy tahirinena androany. Adidy amin'ny maholom-pirenena fandoavaketra. Nietra raha teo no fidiram-bola voalohany ho ana kommuna ampandrosoana ny tanàna. Saingy atao ahoana moa no tsy hitaraina raha tampoka eo no nampiakarina folo hatramin'ny enimpolo avo endy ny etratrano. Raha ny fanazavana voaray, ny mpanolotsaina ny tanàna misahana ny etra no nampiakatra ity etra ity ka masotsivana telopolo eo no nahafahana mamaritra ny hofanitrano. Tamin'ny alalan'ireo masotsivana ireo araka izany no nanaovana ny tombana ny mety ho etra alohan'ny tompontrano. Ny ao anatin'izay indrindra de ny fiheveranay de hoe io kritera napetraka io a no nahatonga n'ilay etra ny akatra satria tsy mety le tsy le valeur exacta n'ilay hofatrano ny olona zany a no napetraka fa ilay arakaraka le kritera an'zareo de zareo nametraka tany hoe trano ohatra zao a mety 100 000 ariary ny ofa ny trano ohatra zao 200 000 ariary ny ofa ny etcetera
etc. Ny tsara ho ampitsahivina aloha dia rehefa manofa trano, rehefa mampanofa trano ny olona tompona trano anankiray, dia tokony andohetra izy. Misy tay izy io ao anatin'ny budget ny commune izay efa nofidinay tamin'ny volana aogositra septambra lasa teo, efa mipetraka ao leta mandritra ny hatramin'izay. Hafa ny ta raha ohatra ka trano ipetrahanao fotsiny le izy, hafa ny trano, hafa ny taha raha toa ka trano ampanofaina ho amin'olona ary usage d'habitation, ary hafa ny taha raha toa ka usage commercial no anaovanao ny trano anankiray. Fanazavana faharoa, nambaran'ity mpanolotsaina an-tanàna ity ihany koa dia vitsy ny olona no manoa hetra amin'ny trano miofo, ka antony iray ihany koa nampiakarana ny vola aloha. Miantso ny ben'ny tanàna mpanolotsaina mba hampiseho azy ireo ny tombana nampiakarana ity hetratrano ity. Izany dia atsipinay ho amin'ny ben'ny tanàna hoe tokony asehoan'ny conseiller municipaux ireo estimation ana hofatrano ireo mba hahafahany rehetra mijery, satria fantatritsika hoe tsy mitovy ny hofatrano na samy efitra ataoko hoe 10 mètre carré anankiray dia tsy mitovy ny hofatrano raha eto Antaninarenina izay tramin'izay no mipetraka, sy ny hoe raha any Andavamamby io trano io no miorina. Dia tokony ho jerena miaraka izany izay, satria ny mponina Antananarivo no andohany ireo hetra ireo. Ny anankiray faharoa, tokony hisy hatrany ihany koa ny tamberina andraikitra ataon'ny kommune mikasika ny fandoavaketra. Fandoavaketra izay tokony ho ara-drariny fa tsy akamihana sy atao tombana toy izao. Nanao hetsika fikarakarana kopy ho an'ny rehetra ny kommune ambanivohitra Ambohitrimanjaka tamin'ny taona 2020. Androany no natolotra tamin'ny fomba ofisialy izany atao anatin'ny lapan-tanàna eny Ambohitrimanjaka. Jessica Miray tahirinena. Mbola maro amin'ny zazateraka ety ambanivohitra no tsy hanaovandray aman-dreny kopy pahaterahana. Antony maro no mahatonga izany raha nambaramben'ny tanàna Ambohitrimanjaka. Eo aloha ny tsy fahalalàna, eo ihany koa ny tahotry ny fanantonana birao. Fantaro nefa fa mahamaimpona tanteraka ny fanoratana zaza voateraka eny anivon'ny kommuna rehetra, ary ilaina sy zo fototra ny fananana kopy pahaterahana. Voalohany indrindra ny ilanan'ny kopy iny zany iny zany aloha ahafantarana tena olona pirenena marina izy hoe malagasy izy mizaka ny zony ao anatin'ny faritra anankiray. Voalohany zay, faharoa ny kopy zany anisan'ny fototra anankiray ahafahany zaza anankiray manao an'izany hoe fampandrosoana ho an'ny tenany aloha. Tsy afaka hianatra ny zaza, tsy afaka hita any an-tsekoly ny zaza raha tsy manana kopy. Faharoa manarakaraka izany hoe rehefa manana ny faripahaizana sy ny fahalalàna zaza, na tsy anana an'izay faripahaizana sy fahalalàna izay ara fa hitady asa izy tsy maintsy identifiena koa izy amin'ny carte d'identité nationale, zany hoe nisy ny karapanondro. Ny olona zany tsy handray anao hiasa raha tsy manana karapanondro ianao. Manoloana izany indrindra, nisy ny asika fanaovana kopy VAOB no karakarain'ny kommune Ambohitrimanjaka taona 2020. Olona 2020 no sitraka izany. 80 tamin'izy ireo no teo anelanelan'ny 120 hatramin'ny 50 taona. Ny androany moa izany fizarana tefa vita ny fitsarana, efa avoaka ny didim-pitsarana, vita somatsara ny kopia, vita ny fandikana azy tao anatin'ny boky ny soram-piakorana, dia nozaraina androany ho an'ireo benefisiera, izany hoe ho an'ireo zaza izay sitraka izany kopia fobe izany zany satria tataona tamin'ny taona 2020 fiandohan'ny taona zany izay no namantatra tany amin'ny sampokotany tany amin'ny ekolina tany hoe misy marina ve ny zaza miditra aty an-tsekoly any anivovokotany any mbola tsy manana kopina zay kopy zay hoe anisan'ny fototra anankiray araka nambarako tamin'ny kabato a fototra anankiray ahafahana mampandroso ny zaza anankiray amin'ny fahalehibiazana sy amin'ny androm-piainana rehetrarehetra. Etsika fanomboana ihany tsy ho an'ny taona 2020 itira ny nambarany ben'ny tanàna, fa ito hoetrany ny fanaovana kopy VAOB toy izao ho fanampiana indrindra ny tantsaina amin'ny tontolo ambanivohitra. Amaranantsika ny vaovao amin'n'ity hariva ity tena nazava ny asana solombavam-bahoaka sy ny tena andraikiny tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany ny solombavam-bahoaka Tojo Andriamampandry. Nilaza moa ny tenany fanatontosa ireo andraikitra rehetra ny avy amin'ny solombavam-bahoaka lany tamin'ny anarany Antoko Atiko I Madagasikara na ny Antoko Tima izany. Ravorazafy Mahenina sy Mateo Prince. Tsy tokony hijerena loko politika tsy mitovy ny fanampiana ny mpiarabelona amin'izao fahasahiranana izao ho ny solombavam-bahoaka Tojosoa. Tsy ekena ny fanaovana fitaovana ny vahoaka toy ny fizahozahoana amin'ny anao manjery.
Etsilena kuru izy ny manaparitaka ny asa tao amin'ny mpitambazotra sosialy isan-karazany. Anjara asan'ny solombavambahoaka ny mahafantatra ny marary ny vahoaka ary manitsy ny tsy mety eto amin'ny firenena fa tsy mialoka ambadika ny fitondrana fotsiny. Titako mihitsy izay ilaina solombavambahoaka hoe solombavambahoaka ianao nefa tsy teny ny marary ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Ary izay ny mahagaga na ny depute namana any amin'ny mpanohana amin'ny fitondrana. Mba mitenena hoe tsy mety izao hoe na misy mety de manitsy nareo. Fa tena tsy miteny nefa solombavambahoaka hoe mitondra ny feon'ny vahoaka ny marary ny vahoaka de tsy miteny ve nareo amin'izao fotoana izao? Tsy voatery ho avoaka Facebook sy ny alain'ny teledaolo ny zavatra natao. Andao re ifanampy a, andao mpihina ny olona tsy manana ny sairana amintsika na izy izy na izy, aza jerevana loko politika tsy mitovy io na firazanana na finoana samihafa, fa ny firenentsika efa tena tafalatsaka. Fa andao a hiaraka ifanampy a, anampy ny tsy marana ary amme asa maritra ho azy a, ary jery fotony zay tena hoe marary azy a amin'izao fotoana izao. Fa tsika matetika faniry de variana amin'ny tena ary la politika de ifanentsika ao anatin'izay. Ny fandarana Global News avy hatrany no arainao aorizao fampalalam-bavao izao, aorizay kosa no anarainao ny série na ny andian-tantara mitondra ny lohateny hoe gris. Aorin'izay rehetra izay no anarainao ny oronantsary indray miseho mitondra ny lohateny hoe never back down. Ny sampana fampalalam-bavao dia misaotra anao nanaraka ny vavao hatrany farany ary mametraka ny velomamandra-pitafa aminao ho amin'ny rampitso indray tompoko lasy tompoko vavy velomatompoko.